Mahafaly ny Radio Don Bosco no manolotra anao amin'ity alina ity ilay tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe Valiny natao. Tantara nosoratan'i Cyrus Ratsimbazafy. Ahenoanao feo an'i Niravo, Rakoto, Faly sy Nezy. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala. Aleo aloha mba hiala sasatra hamaky gazety ato amin'ny efitrano fandraisam-bahiny ato fa tena reraka mafy mihitsy aho izany ka. Be loatra ny asa nampanaovin-drahalahy efa vitako teo daholo manko. Oadray! Inona hoe izany voalaza ato amin'ity pejy fahatelo ity izany? Jiolahy rain-dahiny antsoina hoe Salema be no tra-tehaky ny fokonolona tao Mangarivotra io maraina io ka avy hatrany dia norarafan'ireo fokonolona sahakay pilokely dimy kapoaka ny tao anaty vavany. Dray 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 dray. Izay nen'lah efa tsy mahay miaina e. Ary ary inona koa ty ato amin'ny pejy fahefatra ity? Mpamosavy re, mpamosavy vavy antitra sahabo ho 70 taona eo ho eo no tratran'ny zandarimaria teo am-panaovana ny asa ratsiny ka nampisotroina rano iray bidon 20 litatra, maty tsy tra-drano teo. Mety mpamosavy efa tokony ho retirety koa izany no mbola milingilingy mamosavy ihany. Hum, efa tokony ho retirety mihitsy izany e. Misy koa nama ilay olona dia tsy mba mahay an'izay tokony hatao mihitsy fa dia tena vendrana tsy tena tsy raha anarany mihitsy. Eh eh, oadray! Fa inona ry boridry keliko no mampitomany an'lah ohatran'izao a? An? Maninona e? Ka zaho ary dada lazain-dry ledonga sy ny namany f'efa 17 taona aho no dia mbola ato amin'ny T4 ihany e. Ary ahilikiliky madame Geneviève foana fa. Tsy misy ilana mihitsy fa sady maditra be tabataba no mpandrahondra tsy misy ilana azy. Hein, ahoana tsara hoe ry ahoana tsara an? Tsy mahazo maka any am-pianarana intsony ny ahy raha tsy miaraka amin'ny ray aman-dreny. Mba atsaro kely aloha ity ranomason'i Latyr Boridakely koa an! Simba fotsiny anie zato hatsara bikan'i Lazato e! Ataovy fantatr'i Madame Geneviève sy Ledonga mpaniratsira an'i Latsara an! Fa na badra olona tsy mahay n'inon'inona sy mbola 17 taona aza ialahy, mbola te quatre ihany koa amin'ny EPP dia zara mpanana foana lty ny rain'lah, azon'lah zany e! De de roviana zany ianao ry dada no mankany an-tsekolinay a? Raha mbola teo aloha i tompokovavy Simone renin'lah a, dia izy foana lty mpakany an-tsekoly raisiny a! Fa raha za no antenaina aloha dia ee, bozaka lty ny saina. Sady zao koa lesy ry bolida kelin'i dada tsy mahazo mandeha mianatra any tsony lah a fa miaraka miasa amiko eto manomboko zao. Zanako lahy tokana anie lah lesy e! Tsy ataoko misy mampahory an'lah zany na dia efa tsy eo tsony ara ny renin'lah azon'lah ve zany e? De hiaraka hangalatr'omby sy hanao asa ratsy miaraka amin'i dada zany? Sss! Maren'lah sao dia ny basy norin'ny nampiasa antsika eo zany e! Mangina lah, moramora elah! Sady zesty havako mihitsy ry le tonga miseho maillot voalohany lava any an-tsekoly iny. Mahantra fadiranovana nefa dia manabadibady sy manebaka ohatran'ny inona. Izay mihitsy ny tena nitsapoizako an'lah letsy e, tena izay mihitsy. Hehe, ary dia lah mihitsy ange no ataoko mpanolotsainako e. Sa dia lah irery ihany koa letsy no mandova an'izao harem-behako izao rehefa tsy ao intsony ary bolida keliko a. Drais! Aleo fa ho ataoko voky hevitra mihitsy dada e! Fa mba inona aloha ny zavatra tian'lah hovidiako an'lah zany fa mahafinaritra be mihitsy nge zany toe-tsain'lah zany ry Bolida e! Fa tena hovidian'i dada anefa? Hum, lazao letsy fa hovidiako a! Na ohatrinona na ohatrinona. Raha mpanana anie ty manoloana an'lah e! Raha mpanana! Hay, ka zao ara ry dada, za moa zany le hoe ho raisinao mpanolotsaina dia tsy mankany an-tsekolinay intsony. Ka ialahy no teo no nivokovoko nitomany fa hoe lazain-dry madame Geneviève sy ry Ledonga fa dondrona tsy misy ilana ny lamo ka mbola hanao inona any indray lesy ialahy an! Ka zay indrindra mantsy ko! Raha ny any an-tsekoly aloha dia ho fadiako ohatran'ny sakay tsy azo atao anaty maso mihitsy. Zany lahy zany e! Fa raha mety ianao ry dada dia ny zavatra angatahako aminao dia mba aleo aho ato an-trano ihany ny mianatra, mianatra manambady. Aa! An? Sady le vady kelin'i dada taloha iny ihany ange no mba ianarako manambady ato an-trano ato e! Hum! Heveriko mba fanomezana hafa mihitsy lesy zany zavatra angatahan'lah amiko zany ka. Ah, ohatry ny manalasalasala amin'ny vozona ko ihany ity ny fangatahan'lah, tena marina. Humm, tsy misy an'izany ry dada fa eritrereto tsara aloha fa andeha hanary an'ireto cahier-ko ireto sy ireto kitapoko ireto aloha fa tsy hitako nge izay hitehirizana an'ireto any e! Dia avy eo tsika sy dada miresaka tsara. Ah, zay mihitsy e, sady za koa lesy noho ny famakiako an'ireto gazetiko ireto aloha dia iny tablier an'lah iny an, tonga dia dory na eo any amin'ny fanariam-pako. Fa rera maina tahaka ny ganagana misaika an-drano fotsiny, anarany mba hoe misaika fa tsikoko tsy mety afaka. Rera maina fotsiny mianakanam-poana tany amin'izay fatina sekoly tsisy ilàna azy. Zay lesy a! Ah, fa inona koa izany ataon'i Bary izany toa lasa saina fotsiny eto fa tsy ny asa ny atao? Sa te hahazo teny mahery avy amin'ny patron Rapanana? Humm efa vita daholo ny fanondrahana voninkazo sy ny asa rehetra izay tokony ataoko e! Fa irakiraka majinika sisa ny andrasako amin'i Rapanana. Dia aleoko aloha mijerijery trondro eto amin'ity dobo ity ko. Ary avy aiza koa ianao ity mianjaika be sahala amin'izao ity a? Avy nandeha nivavaka ary Bary dia handeha hanasa ny lamban-dRapanana. Sao dia mimenomenona eo indray iny. Fa i Norine ireto koa dia mandany andro mivavaka foana fa tsy efa mba ampy anareo ve ny andro alahady a? Tsy moramora ry Bary izany manara-dia an'ny Tompo izany a! Na andro na alina dia tokony hivavaka foana isika. Hum, tsisy iraharaiko an'izany loatra ry Norine fa ny ato amin'ity toerana ifiasantsika ity no mampiasa ny saiko izao a! Odry, fa misy inona ato amintsika ato ry Bary? Nareo koa nge dia lany andro mivavabavaka any ivelany any fotsiny ry Norine fa tsy mba mahita an'izay zava-misy ato an-trano ato mihitsy e! Andray! Odry, eny fa na dia hoe mpanampy fotsiny aza tsika no ato. Fa inona izany ilay zava-miseho ato ry Bary a? Ka vao maika ange ry Norine ka manao ny asa ratsiny indray Rapanana e! Za efa mba taonany maro ihany no niasako tato fa tsy tokony hampahagaga intsony anie izany ry Bary e! Ka vao teo izao bolida nigogogogo nitomany avy any an-tsekoly any, nefa fotoana vitsy taorian'izay dia ohatry ny falifaly ery. Mety hoe nahazo vola be tao amin'ny rainy tao indray ngamba iny ko. Ohatra. Eny oa. Fa firy tokoa aloha izao mbola tsy niomana nandeha nianatra ihany ilay bolide iny e? Efa nijanona tsy nianatra intsony izy e. Ah! Eny oa ko ny tableny nge ka nodorany e, ny fitaovana tany an-tsekoly hafa nariny tany amin'ny fanariam-pako daholo. Ohatray. Ka zay nge ry Norina no mampiasa saina ahy io hoe sao dia mba sanatria ary misy zavatra maloto ataony any ka tsika mpanampy no mahazo loza eto. Ny tena moa tsy avara-pianarana ka tsy mahay niniana noho ny tsy fahatakarana saram-pianarana dia miaritra ny fanambakana ataon-dRampanamaty foana e! Nefa ange ry Bolida ny Norina ka afaka manohy ny fianarany tsara fa ny ankamono ny azy no betsaka e! Aiza ko! Lehilahy lehibe sahala amin'ireny rangahy dia mbola T4 foana hein! Rampanana mihitsy ny fositra amin'izany ko! Raha mbola ohatran'io ataon-drainy io foana aloha ny ataony amin'io zanany io dia ho ratsy fefà ry Bolide io. Mba tia eto. Mifanohatra tanteraka amin'ny tompokovavy Simone vadiny mihitsy ny toetrany. Raha tompokovavy manaraka tsara ny sitrapon'Andriamanitra fa tia iray tia kosa. Ehe, na vaky barazy aza moa ny vavahadin'ny lanitra fa raha ze inona aloha dia tsy ho tafiditra any mihitsy, mbô marina e! Diso be Bary amin'izany hevitr'i Bary izany. Fa ahoana ry Norine an? Tsy tonga hiantso ny marina hozy izy ny Tompo fa ny mpanota mba hibebaka. Ka raha mbola miova izy dia mety ho lasa any am-paradisa. Fa raha mbola minia manao an'io asa ratsiny io foana, tonga dia any amin'ny afobe direct. Tsy marina izany ry Norine az. Andriamanitra ve dia mbola hamela ny heloky ny devoly latsaka tany io foana? Ka ianao ity ve aloha mba mpivavaka e? Katolika hiringiriny mihitsy tsika ary mivavaka foana rehefa krismasy sy paka. Eh, hitako ianao no diso be. Fa ahoana ka? Mba mandehana mivavaka isak'alahady ah, dia mba manaraka tsara an'izay tiako ambara. Fa zany Andriamanitra zany ry Bary a! Fa hamela heloka izany. Sady mihaino vavaka raha toa ka misy manahirana. Aa! Tsy resinao lahatra amin'izany aloha fa amiko izany Andriamanitra izany dia tsy mba azo ivalozana fa rehefa manao ny tsy mety aho dia iharan'izay sazy henjana. Sady ianao izany koa nge ohatran'ny miaro ny rampanana fotsiny no ataonao ry Tsy Norine. miaro azy Hitako. velively mihitsy aho e! Mba milaza ny zavatra tokony ho fantatrao aho. Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitsika. Izany hoe mora mangoraka an'izay olombelona manaiky ny zavatra tsy mety ataony. Ze vavanao vavanao fa ny azoko tsapain-tanana aloha a! Na eo dikivia na eo dikivanana ny rampanana dia tsy ho tafiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra izany mihitsy. Tsia, aza mitsaratsara olona fahatany ohatran'izany hoa ianao. Aa, ianao ty koa toa ohatran'ny hifanenjika resaka amiko eto fotsiny. Aa, aleo aloha any amin'ny rampanana fa zany efa miantsoantso ahy zany izy ko. Eny ary fa aleo fa hotohizantsika amin'ny manaraka indray ny resaka e. Sady mbola maro koa ny fampianarana tiako mbola hatao aminao io. Efa mila ho tatsaka mihitsy ve ity ny vavako miantso an'lah ry Bary? Fa inona no mahavariana an'lah hoe? Ah, azafady patron fa. Azafady ahoana e? Azafady e, mbola varian-dresaka tamin'i Norina aho teo ko. Ah, tena ifonana patron a. Manoatra aloha ity no elah indray ny mpampiasa ato amin'ity tokantrano ity a! Ah, tsy handany andro hiresadresaka amin'i Norina ange no hanakaramako an'lah ato e! Mampitandrina an'lah zay a! Ah, tsy hoe niresabe fotsiny ange zay patron fa mba nifandamina hoe handrindrana ny raharaha rehetra ato Tsy tia lalana izany aloha ity a, tsy tia lalana izany a! Ary ataovy milentika tsara ao an-doha kelin'lah io a! Fa azo lazaina ho tsara vintana ihany lah fa voaray niasa tato amiko tato. Afaka migalabona sy manao izay tian'lah rehetra elah ato. Ny kabone tsy hofaina. Ny trano matory fotsiny amin'izao. Ny sakafo tsy vidiana. Tsoriko amin'lah ry Bary a! Fa betsaka ity ny olona mitsiriritra te hiasa ato amin'ny Rapanana a! Ah, zay marina izany fanambaniana ataon'le rangahy ty amiko izy. Ary hono a, ho aiza vao maraina moa no noriana hitako nandeha teo iny? Andeha hivavaka hono izy patron a! Hum, ts, mivavabava-poana fotsiny. Isak'izao alahady izao dia any am-piangonana foana ny raharaha. Nefa dia mahantra velona sy fadiranovana sisa. Mampime ihany mandinika anazy ka. Za aloha hatramin'izay ka hatramin'izao a! Tsy mba hoentiko mivavabavaka izany ny ahy ny taranako e! Mahatonga fahantrana mantsy ve ny lety e! Ka nefa ange i tompoko vavy Simona vadinao patro tô mpivavaka be ohatran'ny Norina tamin'ny fahavelony e! Hein? Ka tsy mety aminay mihitsy hoa le mivavaka fa manginy lahy. Izay no mahatonga azy folaka an-daton'ny salamindreny. Ary atsaro kely ny vavan'lah milazalaza manonompoana ny vadiko efa maty a! Miteny amin'lah zay vady. Hay tokoa moa aa aza tsiny re patron, miala tsiny e. An ka zao aloha no nampanantsoko an'lah e. Eny tompoko. Eo aloha. Esory kely aloha lesy io kiraroko io fa tena manelingelina be anah izy zany ka. Tena mpiasa marina ny tena ka manaiky izay ampanaovina ny tenako. Ao ary fa ho esoriko patron a! Marina mafy tsy fatiny izany fofon-tongotr'ilay rangahy telo izany aho marina. Manoatra rangahy noho ny fofom-patim-boalavo izato izy. Kaiky! Tena mantsina izy izany. Ah, zay fa vita patron a! Fa tsy ze iny mihitsy ange no nampanantsoiko an'lah e! Resy tory teto ambonin'ny canapé ty aho fa reto gazety reto aloha ataovy ambony latabatra eo, voatsindriko tato ambany tato dia ohatran'ny tena mikorontana lasa miforoforotra be lesy izany ka. Ze hibata kely an'ireto gazety reto eto ambony latabatra ve rangahy dia antsoina olona? Hum, tena manararaotra ny maha mpanakarena azy tokoa. Aiza ty ary fa ataoko etsy ambony latabatra e! Ary tena mafana tahaka ireny taratasy avy namonosana mofo gasy ireny mihitsy ange za toy izy e! Voapentina tao miaraka amin'ity tavy be ity. Mbola tsy voapetraka eo ambony latabatra foana ve ity as? Ah, zay fa vita patron a! Dia haingano lahy hibata ary amin'ny efitranoko ary fa any indray izao mba tiako hatoritoriana e! Haingano lahy! Ah, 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 ahoana ozy izy patron? Malaina hoa handeha any amin'ny efitrano fandriako fa batao, zao dia zao! Izany no iantsoako an'lah io! Ah, ka sao dia tokony tantanako fotsiny ianao patron makany fa tsy ho batainy ohatry ny zazakely ve a? Oh letia! Sao dia heverin'lah fa poaka ranomaso ka tsy hahita ny lalana? Amin'ny maha mpiasako an'lah dia zoako feno ny maniraka amin'lah amin'izay tiako atao amin'lah fa tsy mila lavina ity na ray ary. Mazava? Ataovy izay teknika sy fahaizan'lah mba hibatan'lah eto mankany amin'ny efitranoko. Ah, mazava patron a! Hein! Ah! Ah, fomba ahoana ary ny hibatako an'ilay rangahy botrefina ohatry ny kisoa be foko ty? Raha ny halavany mantsy eo ho eo amin'ny 1.80 metatra eo. Ny taviny indray manodidina ny 105 kilao raha izao fijeriko azy izao. Za kosa anefa raha misy dia misy eo amin'ny 43 kilao ary mirefy 1.50 metatra. Tsy ampy ny antsasa-manilan'ny habeny sy ny halavany mihitsy ka amin'ny fomba ahoana izany no hoe hibatako azy any amin'ny efitranony? Amin'izay mbola mandalo efitrano enina be izao vao tonga tsara ao amin'ny efitrano fandriana. Ohatr'izay izao izy raha mba nitozo nandeha efa mba tafatory soamatsara eny ambony fandriana. Fa inona ity ry balo no mampianana an'lah sahala amin'ny gana eo fotsiny an? Tadidio fa miala amin'ny karaman'lah ny tsy fanarahana ny baiko an! Hibata elah sa tsy hibata e? Ah, hibata patron a! Ka hibata anao mihitsy ange fa mandinika ny fika hoe hibatako anao amin'izao tavy be anao izao e! Ee, io le tiana atao hoe voninahitra. Tsy mipetrapetra-poana aminay mpanan-karena ny tavy sahala amin'izao. Jereo ange ny an'lah e! Tsapa fininy amin'ity akory. He! Ha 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 ha! Tadiavan'lah ze mahazo ary le tsy vanona ty a! Ao ary ianao bataina patron fa aza lozana mivanivany io fa manjary mitombo indray ny lanjanao a! Indrindra amin'ny anao mimehimehy zany. Marina mafy ty raha mba mikisaka mihitsy na dia rainjy ary. Aleo aloha avondrona ihany ny hery kely mba ananana ka. Tandremo lahy sao dia enjehina eto amin'ity canapé ity a! Za ihany koa mibataina lahy fa tsy ny canapé ity. Efa tena manao izay fara heriko mihitsy aho io patron a! Taindainday, ary inona ity izany fofona maimbo be izany a? Inona izany? Loza marina fa nanina mafy aho dia latsaka hatramin'izay zavatra tsy tokony ho latsaka. Ary orty ry ary tô. Ka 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 za nge patron terenao loatra hibatanao dia nikiry sy nanao izay fara heriko aho dia latsaka hatramin'izay izay tsy ho latsaka e. Zay le alika latsa. Sahan'lah mihitsy manao maloto ato amin'ny efitrano fandraisam-bahiniko a! Tena sahan'lah! Mavesatra loatra ange ianao patron e, tsy zakako mihitsy dia aleoko mikiry sady mba fanajako ny baikonao ihany koa ko. Te hahalala an'izany alika e! Raofin'lah ohatran'ny tsy misy io a! Ary ataovy tsy hainoana ny fofona mihitsy na kely aza miteny amin'lah zay a! Hein! Tena manilikila mihitsy zao ataon'lah zao marina mafy moa. Zay vao hitako tsara mihitsy ny hamamin'izany fiainana izany. Hatramin'izay aho dia variana nianatra napoana tany fotsiny. Zao kosa tsara karakara sy mianoka tsara ao anaty fiadanana eto anilan'i Dada. Tany an-tsekoly mantsy, ianarana avokoa izao karazan-tsoratra tsy fanta-piaviana rehetra izao. Fa mba iza tokoa ary aloha ny olona adaladala namorona an'izany fianarana izany e? Ary tsy vitan'izany fa mbola mianatra mivavabavaka izao ihany koa. Ss. Dia isak'alahady hono tokony mandeha mivavaka foana raha tsy misy antony iray lehibe manahirana hoy izy Madame Geneviève. Ka raha tsy misy atao ohatr' azy aho, ho any am-piangonana isaka izao alahady izao. Hum, ary aleo aloha andeha mba hitsangatsangana any an-tsena any indray hijery ny zava-misy any fa toa tsy hitako izay ato ato an-trano ato tsinona ko. Raha azoko tsara izany dia amin'io lahady io daholo no nanaovana an'izany raharaha voalazanao izany ingahy Rapanana a! Fa nanjary lali-dalovana koa ve ikala kely ity ankehitriny e? Amin'ny alahady daholo no anaovana ny asa rehetra any an-tsaha. Misy olona 20 lahy tonga eo. Noho izany dia tsy mahazo miala eo ianao. Ka io anie le daty efa nolazaiko anao tapa-bolana lasa izay ingahy Rapanana fa hoe alahady fetim-piangonantsika io e! Hum. Ka noho izany dia tsy afaka miala amin'io mihitsy koa za fa ny azoko atao a! dia ataoko maraina be avokoa ny fandrahoana sy ny pitsopitsony. Dia baro ny mamaha ny olona eto fa za kosa aloha mba handeha hivavaka ko no. Hum. Fiangonanareo aloha fa tsy fiangonantsika anao izany a! Ary tsy raharahako na efa tapa-bolana lasa aza ianao no niteny tamiko fa ny olona tsy maintsy omena sakafo e! Ary mampitandrina anao aho fa manomboka izao aho dia miala amin'ny karamanao foana io ianao mandeha mivavaka io. Aa. Tsy te haheno an'izany hoe hivavaka ho any am-piangonana izany intsony aho a! Mazava ve? Mazava! Ka za kosa ange ry Ngiarampanana efa nanome toky anao fa hifoha maraina mihitsy aho e! Dia hiezaka aho mba hamasaka ny sakafontsika mialohan'ny mitatao vovonana. He he! Zaza tsy latsinainao tahaka an'izany ry kalakely ity a! Ary manomboka izao an! Aza atao tratrako fotsiny ianao mandeha mivavaka anao izany fa mihena 5000 isak'izay andro ankanesanao any hoa, mazava ve hoa zany e, mazava? Sao dia mba tsy rariny kosa ry Ngarapana an'izany didiko fe lehibe ampiharinao amiko izany. Ary tsy rariny ahoana e? Sady tsy mifoka no tsy migoka fa dia mpanompo an'Andriamanitra no mba hany ivoahako an'ity tokantrano ity. Fa mangina fianakaviana moa efa tsy avelanao. Dia inona ihany za aa mba avelao are tompoko mba andeha hivavaka e. Hehe zao ry Norine a, na didy paotra io a, na didin'ny kofehy lehibe na kely a, tsy raharahako izany. Aza atao mahita anao mivoaka an'ity tokantrano ity fotsiny aho e, zay ihany. Omeko alalana aloha ianao amin'ny alahady ho avy io, saingy he, saingy io sisa no farany a. Andriamanitro! Mamelà azy fa tsy fantany ze ataony. Andeha hivavaka dia hanakatsakana an'le rangahy ingahy mpanan'ity ohatran'izao? Hum. Eny e, fa inona aloha no nataonao laoka an'io e? Inona ny eo? Mbola vao saika hikasa ho any an-tsena mihitsy aho zao io nantsoinao io ko. Dia za mbola eto io zao k'inona no ataoko? Humm, zao zany e. Mialohan'izany aloha dia asaivo anjonoin'ny bary trondro dimy vaventy aho amin'ny dobo-trondro ao. Ohatran'ny te hihinana trondro endasina mantsy aho zany ko. Ko maninona ry Ngarapanina raha tonga dia hividanako any an-tsena ianao a? Za ange ny handeha hiantsena any e! Sady amin'izay tsy mandany fotoana. Moa koa le trondro ange efa tapitra namidintsika tamin'ny lakamisy daholo e! Raha misy eo mety le zanany kely ireny sisa. Ehe! Fa iza moa kala kely ity no miseho mandidididy amin'izay tiako atao e! Han! Iza? Ary tsy ianao no irahako fa i Bary. Amin'ny mampiasa azy dia tsy maintsy mahita trondro ao anatin'io dobo io izy na inona na inona. Raha tsy izany dia miala amin'ny karamany koa izany. Oay! Ie! Sady za tsy mila an'izany trondro efa dradraka sy sisam-pidin'olona any an-tsena izany. Hum! Mampanetry tena ny voninahitro fotsiny izany ireny e! Izay ihany no fahitako azy. Ka i Bary koa ange ry Ngarapana ny anirahanao nandeha nanatitra omby any an-tsaha dia mbola tsy miverina ary izy hatramin'izao. Ee, ee, ka andana tsy eny an-tsaha any izy e! Dia izao dia izao izany, inona fotsiny koa no mampileti-belona an'ilay iny any e? Sa tsy te hanao ny iraka ampanaoviko azy koa ny adala? Izany e? Oo ry Ngarapanana. Ary izany no dikany ko. Mba hahatratra laoka tsara any an-tsena tsony ve aho raha amin'izao ora izao mbola ndeha hiantso an'i Bary any an-tsaha? Lavidavitra ihany ange iny lalana iny e! Aa tsy rarahako izany e! Ny demery dia anao. Ary mandehana amin'izay aloha mandeha fa hi-compter an'ity vola ity aho e! Dia raha sendra hitanao any bolida keliko an, dia asaivo maka aty amiko fa misy zavatra maika ilako azy. Haingakaingana ianao an! Oadray! Lasa izy marina sady nakatony mafy ilay varavarana. Dia ahoana moa izany fa tsy maintsy handeha ho any an-tsaha izany za fa izay mibaiko. Tsy vita ny maniratsira ny anaran'Andriamanitra fa mbola manambanimbany ny hasina maha olona ihany koa. Fa angaha na dia mpiasa trano ary ny tena dia atao amin'izay tiana anaovana azy otran'izao? Sh! Aleo esoriny ireto kapa ireto dia andeha hivikiviko any an-tsaha zany hiantso an'i Bary sao dia hahazo teny mahery eto indray. Maninona tsara hoe ry Norina? Fa angaha tsy hitanao ireny trondro be dia be vao tamin'ny lakamisy nalaintsika tao ireny e? Dia tsy mba nazavainao taminy fa sao dia hadinony ary an? Mandreraka be ry Bary ry bika resaka amin'ny ara-panana. Efa nazavaiko azy tsara mihitsy izany. Hum. Aleo aho any an-tsena no mividy fa izy hono tsy mila an'izany sisam-pidin'olona any an-tsena any an-tsena any izany. Hum. Mba tsy rariny mihitsy kosa aloha ny ataon'ilay rangahy matavy be sahala ny kisoa vavy be voky iny e. Za zany hamatotra an'ireto omby ireto dia handeha hody any an-tanàna dia avy eo indray zany hiverina hiambina an'ireto omby ireto aty. Nefa raha sanatria ka very io ny tena ihany no mahazo loza. Fa tsy fantatr'ilay trimo be iny ve ry Norina hoe lavitra ange ny lalana aleha vao tonga aty an-tsaha aty e! Maniraka olona fotsiny izay no mahafaly azy. Aa dia tsy haiko intsony re ry Bary fa mila midebra hono ianao mampiasa anao. Trondro dimy vaventy hono no ilainy. Eh izany io izay trondro dimy vaventy no tediaviny. Asa aiza no ahitany ny tenany izany? Amin'io tsy mba azo toherina mihitsy izay rehetra voalazany. Huh! Ho latsaka eto ohatran'ilay tamin'indray mandeha iny ihany ny maloto raha terena amin'ny zavatra tsy hitombina foana ny tena ka marina e! Hehehehe! Hay tokoa moa ilay tamin'ilay indray mandeha iny ah! Tadidiko tsara iny hehehe! Ianao ity koa aloha dia tena mampime mihitsy ry Bary. Ka aiza kosa ry Norina nahazakako an'izy amin'iny habehany iny? Hany ka latsaka ho azy ny malotoko ko! Fa mandehana amin'izay ianao re ry Bary fa sao dia mimenomenona eo indray ingaram-panana ka hanahirana. Ooh ry dada inona e? Izy daholo ve ra? Kay! Volantsika mahadidio daholo lesy ireo taza-mason'lareo a! Azon'lah zany mbola hita keliko? Hitan'lah amizao ny vokatry ny asa ataontsika e! Azon'lah e! Mba marina mafy na i madame Zeneveva sy roa milaza azy manana diplôme ambony indrindra aza mba hanana an'izao voa izao na dia hoe hatramin'ny lohany aza ry dada. Hehehehe! Azon'lah tsara, f'inona mihitsy moa lesy a! Ka retsy amin'ny gony retsy ve zany ry dada mbola vola daholo ny ao anatiny? O ry bolita keliko a! Izay rehetra hitan'lah fa mivongovongo rehetrarehetra eo Dia vola daholo izay no anatiny, azon'lah? Humm, tena mahay mihitsy ianao ry dada, tena midera ny fahaizanao aho marina e! Humm, Kotay, saika adinoko an'lah tokoa ity e! Fa amin'ny herinandro a dia hisy olona hividy ilay ombintsika 10 any an-kijana, azon'lah izany? Dia elah daholo a no miandraikitra an'izany. Zaza matahotra ianao ry dada fa bolida ange ity e! Humm. Fa inona aloha no kaly masaka ao fa tena ohatran'ny noana ange izy izany e! Ohatray tokoa lesy! Ary mbola tsy tonga ao izany le boriky lahy iny? Nasaiko nakatson-drehetra ny bobetsy ny adala mba hoe ataontsika elah sakafo sy tsakitsaky ato an-trano ange! Za koa ange efa tetsy ambony tetsy vao nahita an'i Norine e! Hoe ilain'i Dada maika dia niverina naka aty. Saika ho any an-tsena mihitsy izy teo. Hum, zany ve lty? Aa, azafady letsy bolita keliko fa zao aloha, anisan'ireny vola be ireny fotsiny ihany no nampanantsoiko an'lah. Ary tsika sy lah ihany no mahafantatra ny fisian'ireo vola ireo an! Hum, dia andana am'zay lah raha mba hiala voly kely any an-tsena any lesy a! Zay ary aloha fa lasa ry Dada. Eny lesy a! Eh, mba mangataka e! Mba mangataka re tompoko ô! Mba omeo re ho anareo izay mifaly e! Mba omeo na dia ariary ary e! Zay moa rangahy dia tapitra tanteraka le vola be nentiko teo. Sy tena mahasorena mihitsy izy izany. Ary ity rabainina be ity izany ohatran'ny feno vola mitafotafo ny satrony a! Aleo rangahy fetsifetsena dia alaina ny volany a! O rabainina be a! Eh, ahoana izay ry lekely? Ohatran'ny tena mahafinaritra be anah anie ity satroko ity izany e! Maninona raha ampindraminao iny satroko iny? Sady ny andro koa mafana be, ny orana koa nge mety ho avy e! Le toetr'andro eto amintsika moa miovaova be ihany ko! Eh, eh, da tandremo lekely ity fa misy vola nge aty e! De ohatrinona anefa ny volanao ato? Eh, eh, ka mbola tsy nanisa mihitsy aho fa ho eto aloha dia aty amin'ny toerana anateran'se azy. Eh, misaotra indrindra radadabe a! Ary aleo hangata-dalana amin'izay aloha ny tenanay. Ah, ndray kosa ry Bolida! Dia vitanao ve ny mahametsifetsy an'io lahy antitra mpangataka io aty an-tsena ohatran'izao? Moramora kely ianao ry Norine fa mbola volanay no mamelona anao fa dia mba asio hajany kely a! Na dia mbola kely noho ianao aza. Isalahy ho maketra izany ianao ko! Ianao indray no avo vava. Ah! Sao dia mba mifoka miafina ato an-dakozia tao foana ary le ramatoa ty hatramin'izay fa aty an-tsena aty vao miakatra ny doziny e! Hein? Fa inona moa no nataoko anao hein? Efa ela be nge zany nanara-maso ny fihetsika rehetra nataonao teo ry Bolida e! Hitanao zany e! Tsy ny sakafo anirahan'i dadanao no vidianao fa hay ilaozanao manara-maso ny fihetsiko aty an-tsena aty fotsiny hein! Dia inona hono izao zany no tsy azoazonao amin'ny fihetsiky ny bandika ha? Inona? Manetry ny voninahitra anananao loatra ny fihetsikao ry Bolida. Enao izay tokony hanampy an'io olon-dehibe io indray no maka ny kely eny aminy. Tsy mba matahotra an'Andriamanitra ve ianao amin'izao fanambakana lahy antitra izao dia. Mpanendrikendrika fotsiny ianao rangahy fa tsy misy porofo izany e! Sady amin'izay za koa no alainao baraka ety amason'olona ohatran'izao hein! Jereo ange fa mitangorona daholo ny olona e! Ka tsy maintsy manitsy sy mananatra anao ary Bolida satria tsy sitrak'Andriamanitra izao ataonao izao a! Kely izao ve ianao dia efa ohatran'izao sahady ny ataonao maika fa rehefa any aoriana any tsy hanitsakitsaka tampon-dohan'olona? Ramatoa ty a! Mba fantatrao moa iza a? Iza? Fantatro tena fantatro e! Ianao dia zanak'i Rampanana Patrô. Ka zay indrindra! Rampanana izany ramatoa ty a! Dia mpanakarem-be eto amin'ity tanàna ity a! Ary za zanany natokana. Noho izany, marina daholo izay rehetra ataonay satria anananay ny vola sy ny fahefana ary ny haja amam-boninahitra. Azonao izany e! Izany mihitsy no mahavoa anareo mpanakarena ireto. Nga mihevitra ianao sy ny rainao hoe izay rehetra aloaky ny vavanareo dia hoe marina avokoa an? Eka, raha iny satroka iny no mampifamaly anareo tahaka izao dia avereno aty amiko fa araraotiko amin'izao olona mitangorona mijery anareo izao ny ilako azy sy izay tokony ataoko e. Mbola tsy misy idiran'lah koa zany resaka zany Rabainina be antotozy ty a! Mankilina! Oadray! Fa nahoana kosa moa izy miferanao tsy hiresaka? Tompon'andraikitra be dia be amin'izao raharaha izao izy! Eh, tena marina mihitsy ny voalazan-dreko ry tovovavy a! Ary moramora ihany se ry lekely ty fa eh, aza dia mivotratrefatra ambony ihany ko! Lety e! Iny koa ny rangahy sady koa le Rabainina be tsisy saina ty a! Dia ny anao indray ry Norine a! Avy aty dia mitedava hatramin'ny sisifana fa asaiko roahan'i Dada ny anaranao manomboka anio! Ary hanenenanao ny fanendrikendrehana sy ny fanosoram-potaka nataonao amin'izao olona mitangorona be izao. Fa tsy mba mahaontsa ny fonao akory ve ny mahita an'io lahy antitra manjoko io? Sady ilay satroka tsy omenao am-panajana fa dia atsipitsipy fahatany fotsiny. Asakasakao ze mora ontsa io ramatoa ty a! Fa zay ihany aho manomboka izao dia eritrereto tsara ny trano isisifana sy itehirizana ny voroko say anao fa horoahanay ianao, mazava? Ary aleo koa rangahy andeha amin'izay e! Mbay daholo nareo re olona fa sao dia omeko dia efa tsofina eo, ambay hoa! Fa zany ange hoa ry dada e! Tena vava ange zany nanaovany ahy zany e! Miriorio eran'ny tanàna fotsiny hono ahy e! Bajy tsy mahay ninininona hono e! Katsaka, voanjobory, tsaramaso sy ny sisa. Sady mbola hanaratsiany teo imason'olona koa nge ary dada e! Zany ve le? Tsy vitan'ny hoe mpangalatra sy mpanambaka vahoaka hono ianao fa mbola matavy be sahala amin'ny tsimibe ka hohaninao hatramin'ny ampango mihitsy rehefa misakafo ianao. Tena manetry ny voninahitro mihitsy letsy zany bolida keliko a! Aa! Ampio an'io rano mahery eo ankavanan'lahy aloha ity verako ity e! Ile hatramin'ny hatezerako androany fa ho hitan'lahy tsara. Za no tatasy ihany amin'izao boto sy adala rehetrarehetra eto amin'ny tanàna izao. Tena ataovy mihitsy ry dada a! Ary tonga dia roahy hiala ato mihitsy izy izao dia izao. Ataontsika mihitsy izany ka. Dia izao koa ny a! Iza tsony koa moa no hahita raha hoe sanatria ka sipany iny rabainina be anti-doza iny e! Ary mety hahavita zava-doza ato amintsika ireny raha tsy miala ato. Ô ty bolida! Zava-doza inona ity a? Ka mety ireny ihany ange no hahavita handroba an'ireto fananantsika ireto e! Na izay zavatra hafa ho ataony tsy fantatrako. Izay tsara fiomanana ahy mantsy hono tsy tapohan'ny loza ka tonga dia roaho zao dia zao fotsiny izy ry dada dia vita. Marina ny anay. Na ah, vonoy faty ihany rangaha a! Zao an! Ampahafantariko an'lah tsara fa tsy misy dikany amiko le tiany a! Aa ary aleo tonga eo hanaovako azy, aleo tonga eo. Tsy vitan'ny efa namingavinga an'lah fa za koa mbola vingavingaina hein! Tsy mahalala angaha reny? Tsy mahalala. Ataovy, ataovy, ataovy mihitsy ry dada fa ramatoa tsy misy fotony a! Le za vingavingaina aloha tsy de raharahako fa le voninahitra hosihosena eny imasom-bahoaka eny mihitsy no tena tsy mety amiko e! Tena tsy mety lesy e! Vao maika lesy nampiakatra ny hasosorako mafy dia mafy zany zavatra rehetra lazain'lah zany a! Hein! Aleo ho avy eo anaovako azy e! Sady za fa maimbomaimbo raha eto zany no mbola hakasiahana sy kitikitihana ee! Hein! Njay! Izay ny an'lah fa mandondona ao am-baravarana ao. Ary eto maka ty ilay kobay be ao an-joron-trano ao a! Ainga an'lah e! Sady efa olona velomiko ato an-trano fotsiny ny tena no izaho ihany koa nalay tena baraka an! Hahita raharaha tenany io e! Aty ry dada, ary ataovy mahita mihitsy. Tsy vita mora ange ny nanaovany antsika e! Ah, misaky sahala ry Bolida, misaky sahala fa sao dia hiparitahan'le ràn'le tsy vanona iny a! Tonga dia nidira ilay latsahan'ny vahatra eo am-pisakafoanana ity a! Tsy mihidy io varavarana io a! Haingana lahy! Inona ny lahy? Eh, tena tsy fomba fanao mihitsy ireny fihetsika asehon'ny zatovo ankehitriny ireny ka! Asa raha mbola manana ray aman-dreny mpananatra ihany le kely iny ka! Any an-tranony any fa dia ireny ve no ataony? Eh, atao ahoana radadabe fa iny mihitsy ny toetran'i Bolida. Zanaky ny patron-ko mantsy izy iny dia mihevitra ny tenany fa manana ny fahamarinana lalandava. Ary aleo aloha ampiako ianao hanorina an'ireto voly ireto fa atoandro ihany ny andro. Eh, aza dia misahirana ry ko fa vitako ihany ireo anaka. Tsiniko ety amin'ny tany ama-monina kosa raha tsy manampy anao hitsimpona an'ireto voly ireto aho ka. Fa hono tokoa a! Eh! Inona izany no mahatonga an'i Radadabe ho mpangataka aty an-tsena ohatran'izao? Fa aiza ny zanakao sy ny fianakaviana fa toa endrik'olona vahiny amiko mantsy izato endrikao no. Eh! Ka inona moa anaka fa raha toa mpango tokana dia ny fanaovana tsinontsinona ny didy folon'Andriamanitra e! Hum! Nesoriny tamiko avokoa ny vady aman-janako sy ny fianakaviako mbamin'ireo fananam-beako ka dia izao sisa no niafarako e! Nesorina taminao? Nesorina taminao ahoana izany? Eh, lava be ny tantarako sy ireo sedra rehetra efa niainako anaka. Mitovitovy amin'ilay zatovolahy kely iny mihitsy ny toetrako fony izaho mbola nanan-karena ka nihevitra aho fa ahy avokoa ny fahamarinana rehetra. Hum. Eh, ka ankehitriny dia tsapako fa mahery ny antson'Andriamanitra. Zarako ara tsy nanaraka hatramin'ny aikiko, dia izany no anompoako an'Andriamanitra mandrakariva e! Ka aleoko manetry tena dia izao hitanao izao e! Kay, mampalahelo izany tantaranao izany Radadabe. Fa tsara aloha rehefa mifikitra amin'Andriamanitra e! Ny namana sy ny havana mety handao. Fa le Andriamanitra kosa dia eo hatrany miaro sy mitsimbina e! Eh, tena marina mihitsy izany voalazanao izany anaka. Fa zao an, mba misy hafatra kely ataoko amin'iriko ty. Hoe ahoana izay Radadabe? Zao e, manaova ny marina hatrany satria miteraka filaminana ny fanaovana ny fahamarinana. Misaotra amin'izany fananarana izany fa dia ampinga azo entina miady amin'ny fiainana tokoa izany. Fa aleo aloha Radadabe handeha amin'izay a! Moa koa reto laoka ireto mbola ho karakaraina. Sady tsy fantatra koa izao izay sazy mety hiandry any an-trano any ataon'ny mpampiasa ahy. Hum! Mety nanao tati-bolana any an-trano any mialoha mantsy ilay Bolidi. Eka dia homba anao Andriamanitra anaka, andaozantsy izy. Maty aho patron a! Fa anao kosa no tsy misy resaka fa tonga dia darohanareo an'iny kibay ny lohanay patron a! Kay! Oadray marina! Tena hibary indray ny voan'le kibay nataon'i dada. Fa inona moa no alehan'lah aty amin'izao ora sy fotoana izao ry bala a? Izao elah indray ity no misolo vaiky ny akalana. He! Tsara ho an'lah koa izao e! Mazava! Ka hiteny aminao nge za patro e, tsisy trondro vaventy tsony eo amle dobo fa ho alaina foana ve e? De vao saika hanontany an'izay aza aho de hozy ianao teo hoe tonga de midira de zao za ndray ty mivoko. Ny toaka sotrosotroka aloha efa hitan'ny lahilahy mihitsy. Zao ianao vao miteny aty amiko hoe alaina foana alaina foana de tsy misy tsony tsony ary eo. Efa adiny firy zay lany nanjono tao e? Miseho anareo fa iza mihitsy moa nareo sy Norine reto zay mpiasa kely tsy misy dikany eto reo e? Vonjeo aho patron fa tena vaky mihitsy ange ny lohako. Kay! Kay! Maty aho! Hay jereo fa mila ho feno rà ange ity tapis anao ity e! Ary aza eto masoko eto lahy no minainaina tahaky ny alika voatora-bato e! Marary kosa ange aho patron e! Bolida, ao ry mba eto makany amin'ny hopitaly aloha marina e! Ah eto e! Eh! Tena efa tafahoatra mihitsy zany ataon'lah zany ry Bary a! Elah no te hisolo vaiky ny akalana any ko mbola bolida zanako indray no irahan'lah! Sady tsy hain'lah fa anisan'ny patron koa nely ty io zanako io e! Tena marina mihitsy zany teninao zany ry dada a! Ary sao dia heverin'lah fa mitovy sarangam-piainana amin'lah zay ka andeha hitondra an'lah any amin'ny hopitaly a! Taiza ty misy mpiasa haniraka mpampiasa zany le tsisy saina ty a! Aa zao ry bolida a! Ahoana zay ry dada? Mandehana alaivo le paracetamol iray sachet ao amin'ny efitranoko ao an! Omena an'i Lery ho lerany daholo fa tena maka reni-tsofina ny fitaintainan'i Lery eo. Kay kay sao de aa sao de mba tsy mety kosa zany patron a! Lohako vaky be ve de paracetamol iray sachet no omenao ahy a? Ah! Fa inona ny aretina sitranin'ny paracetamol amin'lah a? Ny loha ka, ny loha patron a! Zay indrindra! Ny lohan'lah no marary fa ny tsy fitombenan'lah na ny kibon'lah, dikan'izany Paracetamol aloha ity no tokony hohanin'lah. Ny ahy kosa ange patro tsy hoe loha mangana na manetsetra vokatry ny tazo sy ny sery fa vokatry ny daroka kobay nataonao e! Ka tokony ho zairina satria vaky mandeha rà ko. Hadalana aloha ity nen'lah te hisolo vaika ny akalana eo a! Zao ialahy voa sahala amin'ny sakana angety tambony vatolampy, ny maloto tsy tototra, ny angofo lany ihany. Tena fanafody ry dada. Omeo azy eo ity a! Inona izy bon, tsinana izy con. Ary mitsangana eo lah ry bado fa tsy eo lah no miolakolaka ohatran'ireny bibilava lava nono ireny fotsiny e. Ay ka tena marary kosa ange izy teo patron. Ay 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 ay. Andriamanitro ô! Fa misy inona ato an-trano ato no toa mitsirara be ohatran'izao vary? Aa ary sady toa vaky be anie izany lohany izany e! Mila tsy hisy hery intsony ary Norina fa raha sitrako mba ho eto mamonjy toeram-pitsaboana marina e! Sady fanina mihitsy aza any. Vonjeo aho Norina ay! Ay vao koa tena vao tonga le tsy vanona tohana zilosy ty. Amizay dia mbola i tena indray no manontany hoe fa misy inona an? Hein! Mbola tsara vita ny tena fa tokony ho tena mihitsy no voan'izao nahazo an'i Bary zao hein! Tena vinitra dia vinitra ny fijeriko an-dRampanana. Sady ohatran'ny manimanitra alikaola izy izany a! Hum! Tsy azo sangiana mihitsy ity fa aleo hanindry fo fandrao hitaloza eto indray. Efa hitady mbola hanadio tena any ianao ry dada io! Tsy te hanapatra ny heriko amin'ny tena ry kalakely ity a! Fa hita teny io varavaran'ny dia teny io. Tonga dia miverena moramora amin'io dia mandana tohizo ny fampiarahanao sy le rangahy be nahafaty anao ka nanaovanao nanaratsianao anay mianaka. Oh Ngarapanana a! Zay ka! Aza dia miteniteny foana kosa re ianao fa ray aman-dreniko anie no nandraisako an'iny e! Ary efa fantatro fa nanao filaza diso taty aminao taty indray izao Bolida zanakao matoa ianao miaka-pofona be ohatran'izao. Sipanao mihitsy rangahy ny rabainina be matoa ianao mahasahy manaratsy ahy teo imason'ny olona ohatran'ireny e! Ary tadidio tsara fa mbola volanay nge mampiteny an'io vavanao io ramatoa ty e! Ny fananarako anao mba tsy hanaonao foana anie ry Bolida no nananarako anao teo fa tsy hoe fitiavako an'iny rangahy iny velivery e! Raha tiana mantsy ny zanaka rehefa manaikitra nono kosa aloha ahifika e! Odryy! Kiala kely ity mitonatonana. Fa angaha io zanakao ka hoe rehefa manaikitra nono ahifika? Ary mbola tsy ary ninono an'io nononao io izy fa aza dia ampangaina tahaka an'izany ny zanako a! Hein! Ary efa averiko aminao foana, te hanindrotra ny sandry aminao eto aho fa raha ny hasosorako no ampakiko, ny fatinao sisa no alain'ny fianakavianao eto. Le ianao maty aloha tsy mampaninona ahy fa le rangahy be zany tsy hanambady no mampalahelo ako. Ingahy Rapanana ô. Ahoana e? Eh. Ifonako ary raha toa ka tsy mety ireny fihetsika nataoko ireny e. Ao fa manomboka zao aho dia tsy hiteniteny an'io zanakao io tsony. Efa hainao ihany za sy ny toetrako fa tsy mihemotra amin'ny fanapahan-kevitra izany a! Dehors ianao! Allez! Allez mandeha any fa na mijery anao aza tena maharikoriko ahy mihitsy. Zay mihitsy ry dada a! Sady zao a! Tanam-polo ny nentinao niditra tato, noho izany dia tanam-polo koa no andehananao miala ato, mazava? Izany hoe tsy mahazo ny karamako akory aho izany? Mazava be izany tenin-tanako izany a! Ary tsy ny karamanao ihany, fa na ireny lamba sy fanomezana nomen'ny tompoko vavy vadiko ireny aza dia tsy misy azo hoentinao intsony fa mijanona daholo ireny, mazava! Andray kosa ry ara-panana! Sady efa roasinareo avy eo mbola tsy mahazo mitondra n'inon'inona, nefa dia efa taona maro aho mba niara-nipetraka taminareo tato. Ory! Fa angaha dia misy mampitomany izany teniko izany no an-dranomaso indry izato izy ry Tony e! Sitraponao ny anao ka noho izany dia mandehana mandehana fa sao dia velesiko amin'ity kobaina amelesako an'i Bary ity ianao a! Eny ary e! Misaotra tamin'ny vitanareo mianaka fa ndeha tokoa aho. Mino aho fa na dia hamakivaky ny lohasaha mangina aza dia tsy hampaninona ahy fa Kristy no antony ivelomako e! Kristy e! Eh eh aza manetsika ery koa ramatoa ty fa tsisy hangoraka anao zany mihitsy eo a! Eo ty dia mody mitomany eo le ramatoa be koletaka ty. Ah tsy misy maty akory ato an-tranoko ato ny mitomany sahala amin'io tena. Lasa mandeha any. Mialohan'ny handehanako nefa dia te hilaza aminao ary ingahy Rampanana fa tandindon-doza no avin'io bolida zanakao io raha izao fitaizana anaovanao azy izao. Allez! Allez tena mandeha any fa ny zanako io tsy misy mahaory an'io. Raha mbola eto aho tsisy mahaory an'io izany e. Eny ary e, veloma ary nareo e. Ny Tompo anie homba anareo ary e. Lasa rangahy mandeha matopotopy inona? Vehivavy tsy misy fotony mihitsy le tiany a! Zany tsy aiza miaina a! Hein! Tsy mahalala an-dRapanana angaha hein? Ah, oh, ry dada. Ahoana e? Toa tsy mihetsika ange Bary zany e. An? Ao ela ty jereko. Oadray! Tena tsy mihetsika koa le biriky lahy ty zany. Humm! Mody matory fotsiny le teo fa mbola misy fofon'aina. Mahita an'io tranoko mangirana tsara io indray ndreo ny adala de manararaotra mitsikasikasina eo fotsiny. Oh ry dada! Tena tsy matory tsotra fotsiny io fa safotra mihitsy ange e! Jereo ange fa tena midinika mihitsy ny ratra amle nahazo azy teo e! Oadray! Eny tokoa letsy! Humm! Mialohan'ny hikosehantsika ny tanany aloha dia mandany lahy mitady zavatra misy fofona atao mitohaka eo amin'ny orony mba hiverina malaky ny fofon'ainy, haingana lahy e! Ka aiza no misy an'ilay ranomanitry dada iny e? Hein? Aiza hoa? Daidaidaidaida hein! Raha izay ranomanitro lafo vidy kosa aloha ity tsy hosorana amin'izay mpiasako mahantra velona ary a! Zao an! Mandeha ihany lahy mitady taikisona tain'akoho le tena marihitra tsara be ireny, iny no atao amin'ny orony. Raha tsy izay io tsy ariny mihitsy. Sady mety kamo hanao raharaha koa angamba ny adala io le biriky lainga anie kamokamo be e! Dia manararaotra midabodaboka sy mikasikasina amin'ny tany eo fotsiny. Mandala lesy e! Inona tsara hoe ry dada e? Ah tena ok tsy kosa fa za tsy hilalao taikisosi-taina koa zany mihitsy ka hametraka an'izany zavatra izany eo amin'ny orony a! Tena tsy lasa. Ah ka raha tsy izany dia mandala indray lahy maka an'le fatim-boalavo ao anaty bariky iny e! Apetrako eo amin'ny lalantsara eo. Fatim-boalavo le tiana atao any dia amizay afaka tsara ny hadalana e, haingana lahy e! Andraso tokoa ary e! Dai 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 dai, tena masiso ange izany dada e! Tonga dia aroso azy eo amin'ny lavakorona eo ity e! Ataovy eo akaikin'ny lavakorona eo, tena loza koa ity! Tena efa nataoko amin'ny orony mihitsy ry dada fa tsy mihetsika mihitsy izy e! Sao dia tokony ho entina any amin'ny toeram-pitsaboana ity ka! Ah, ry Bolida, Iza no hitondra ny oloko e? Nga ho afaka miala eto io? Ssy, aleo rangaha atao anaty gony e! Olona fohy kely io mety tonga dia atonina tsara ao anatin'ireny gony lava be ireny. Ka raha hatsiaro tena tampoka ao anaty gony ao ve lty ho tsy lazain'ny olona fa mpamono olona tsika raha misy mahita eny amin'ny hopitaly eny e? Aa, mandehana lty alaivo le borety a, dia apetrao ambonin'iny borety iny fotsiny dia iny no entina any amin'ny hopitaly dia anjaran'ny mpitsabo indray no mikarakara azy, zay no ataovy. Misaotra ny Tompo hatrany aho fa dia nomeny asa nivelomana tato amin'ny Mopera sady tsara karama ato mbola mahazo fanampiana betsaka ihany koa. Nefa dia vao herinandro monja nipetrahako tato. Tamin'izaho ilay mbola nipetraka tao amin'ny Rapanana iny moa, mahazo latsa sy teny marary foana isan'andro izao izay sy Bary. Asa mba nanao ahoana tokoa re izay Bary any izay e. Maninona tsara hoe ity ry Bary? Maninona? Ko na za koa aza ange mba sangany ihany any patron fa hozy ny mpitsabo hoe mila miala sasatra iray volana hono aho fa tsy tsy manao asa mafy e! Fa saingy ny fahasalamana hozy izy ny voalohan-karena ka aza mikiry biby amin'izay asa any mihitsy aloha ko e! Fa mba iza koa ity zany mpitsabo dondrombelona be tsisy ilavana azy zany e? Iza zany? Ny tiany hotenenina zany de hoe elah ndray no mivadika patron fa izay mianaka ndray no lasa mpiasa amina. Ah, aiza kosa moa no de hoe za no patron fa Tsy te hahalala an'izany aho e. Ah. Tsy te hahalala an'izany aho. Nandritra an'izay herinandro navaky ny loha be an'lah zay aho sy nialan'i Norine tato an-trano zay. Sahirana be mihitsy zay amin'ny fanaovana raharaha tato. Ny vola lany tamin'ny fanjairana an'io loha be an'lah io mandeha ohatran'ny rano. Zao lah de mitady tsy hanao n'inon'inona indray fa hipetrapetra fotsiny mandritra ny iray volana. Ndana miasa elah. Miasa elah zao de zao, lasa! Fa mba olon-doza iza reto olona ipetrahako ato reto Andriamanitro? Efa mba nampisehoko azy ny taratasy fahazoan-dalana avy amin'ny mpitsabo mba hoe manamarina fa tokony hiala sasatra tsy hanao asa mafy aho nefa dia fandavana hatrany no setriny. Soa ihany aloha ialahy ry Bary fa mba voazaitra soamatsara ny lohan'lah. Fa araka ny filazan'ny manodidina dia hoe borety hono ny nitondrana nankany amin'ny hopitaly. Izany hoe noentina ohatran'ireny fako ireny izany ko. Humm. Raha mba ireny ozona rehetra nataoko ireny moa izany no tanteraka dia angamba efa nipoaka ny kiboben'ilay rapanana rapanana iny ka. Efa botrefona be salan'ny kisoa voky am-pombo mbola sady tendan-kanina ihany ny mpanambanimbany olona. Sady amin'io nge dia tsy mba mivoaka ohatran'izany intsony tato ato e! Aiza ko, mamaky gazety dia matory dia izay ihany. Norinona moa izany iny efa noroasina iny ko. Dia za rery no sady mahandro sakafo no manao ny raharaha rehetra. Manao asa roa aho izany ko. Ary raha ny tokony ho izy moa izany dia tokony mba mandray karama roa koa nge za izany e! Olivier Gibard e! Fa inona moa izany no ataon'lah mijaridina fotsiny ohatran'ny labozia eo fa tsy ny raharaha no ataon'lah hein? Hein? Ary inona ity izany fofona maimbo raika izany e? Ohatray, ohatray, may le vary sy laoka nandrahoako tato kay. Za lahy jerevako azy tena tsisy saina mihitsy ity. Oay ety e! Ty lafirehatra tsy misy azo hohanina tsony na vary na laoka. Zao ny hagegen'lah ilaozana midonanam-poana eo fotsiny. Fa misy inona ty bolida kely toa mitandrevandreva be ialahy zany e? Ary hum! Inona izany fofona maimbo raikony izany le ty e? Zao e! Zao no ataon'ity mpiasanao ty ato ry dada a! Tsy ny vary sy ny laoka fotsiny no kila firehatra fa hatramin'ny vilany ato. Tsy hay intsony ny manavaka azy amin'ireny ohatran'ireny fako ireny ireo, jereo. An! Ary dia may daholo ve ty zany le hena valiko no nampividianako an'lah teo ry Bary an! Tena maty aho marina mafy. Jereo ny vonga-maso nitriny be fa mena be ohatr'ireny mason-tsoaka ireny. Mipararetra mangovitra ny any anatiko any. Sao dia mba zany ary le atao hoe tapaka lalan-drà e? Sao dia heverin'lah fa vatan-kaza hono ny raiko no tsy valian'lah fa midiridiry tsy mahetsika eo fotsiny lah ty. Valio ity izany fanontanian'i Dada izany e! Ka mbola maro kosa ange patron ny adidy zaniko e! Hitanao ihany fa sady vonjeko ny any an-tsaha, vonjeko koa ny fandraokanina. Norina moa izany efa iny roasinareo iny ko. Te hahalala an'izany any ity fa raha ny hasosorako amin'lah an! Nidorako tahaka an'ireo vary sy laoka nidoran'nareo koa anah. Tonga dia raofy ny entan'lah, lasa elah mandeha. Aa patron a! Mifona aminao aho e! Aleo re fa alana ny karamako ireo raha zay no mahatezitra anao e! A! Mifona patron a! A! Tonga dia zoro ny lalan'lah an! Dia mandehana lah fa tsy mila mpiasa ohatran'lah. A! Za zao mba te haka tsirony ery hoe hihinana an'ilay hena valikonao sady atono no endasina nefa jereo ty izy fa charbon sisa no niafarany. Hein! Sady ny karaman'lah koa tsy misy tsony, lany tamin'ny fanjairana an'io lohan'lah be io. Zay fa lasa aloha. Za efa sady voaroaka kosa ve patron no mbola tsy mahazo ny tambin-karamako ihany aa! Sao dia mba tsy rariny tsy mety kosa zany aa! Tonga dia akombony ny vavan'lah dia mandehana moramora miala ato amin'ity tranonay ity sao dia hitsofa kiroko ka lazaiko hoe mpangalatra. Dia izao izany sisa no niafarako. Voaroaka niala tao amin'ny tranobe iny dia izao. Sady tsy nahazo na dia harary aza. Ny fianakaviako miala lavitra eto. Mbola lalana firy kilometatra vao tonga any. Ah, tsy manantena n'inon'inona intsony aho eto amin'ity fiainana ity e. Ny hany heriko aloha izany izao dia nividy an'ireto mofo gasy roa ireto. Ireto izao no heveriko fa hanampy ahy amin'izao olana mianjady amiko izao. Ho afangaroko amin'ireto mofo gasy ireto ity pozim-boalavo ity ka dia amin'izay aho maty avy hatrany. Ary amin'izay fotoana izay dia matory midaboka moramora ety an-tsena ety aho. Raha any amin'ny toerana mangingina mantsy no nanaovako an'izao dia ho an'ny alika any ny nofoko ka tsy misy ahafantarana akory momba. Eto izao tsisy mahalala hoe mofo gasy misy poziny ireto haniko ireto. Sady raha eto koa nge ny maty dia mba mety mba misy mitsetra ihany ka handevina an'ahy. Veloma ary tany sy ny hetraketrany. Ary lasa saina be mihitsy hoa Bary izany e! Tsy tazanao akory aho mijoro eto anoloanao eto. Oadray fa toy. Ie, za tokoa ty ry Bary a! Hay momba an'ireto fitafiako ireto ve? Tany amin'ny opera daholo ireto, raha izay no mahagaga an'i Bary eo. Saika tsy haiko mihitsy ianao teo marina ko. Ary inona aloha no ataon'i Norine eto amiko eto a? Ka andeha hiantsena hividy laoka no nahatazana anao teo dia mba mivily. Sady mba hanontany ny fahasalamanao koa aho e. Nanahoana tokoa ianao nandritra an'ireny ratra be nahazo anao tao ireny e? Sendra mba tsara vintana koa aho tamin'ireny angambany ko. Izao hitanao tsara izao fa misaotra betsaka anao Rina a. Ary tsy eto amiko eto no misy mpivarotra laoka ange fa ery amin'ny sisiny ery e. Sao dia koa ka masiaka be le ingahy mopera lazainao fa mampiasa anao an'izany ko. Ndrô mantsy ka ianao no manao ny ataonao aty an-tsena aty ka mpiasa hafa any indray no tra-doza. Ary efa hitanao fa salama tsara zao ka dia andany e, zoro ny lalanao mividy laoka fa aza mandany ny fotoana miresaka amiko eto akory e. Oadray ho ary Bary. Ko hitako. Fa tezitra amiko nga ianao no manao fiteny ohatran'izany? Ifonako sy ilelafako ny faladianao ary rehefa mba mamelà aho. Aa, tsisy fahadisoanao ireny ange ry Norine fa efa vavaha daholo ny olako ankehitriny na dia hoe noroasin'ny trimobe tany aminy ary aho e. Fa trimobe iza aloha ity lazainao e? Ty Rampanandoza iny fa iza moa e? Sa ianao mahafantatra trimobe hafa ankoatran'iny eto an-tanàna ka? Iny ihany ange ny olona sady lava ny vaventy ny mpitrefona sy mpanambany ny majinika eto akia e! Fa hay va re ianao ka noroasiny koa e! Aa sady efa tsisy iraraiko an'izany intsony fa afa-pahasahiranana ankehitriny ry Norine a! Soa ihany koa ianao fa tonga ho azy teto fa hanafatra anao fotsiny aho alohan'ny handehanako e! Handeha ho aiza? Hoe rehefa misy olona manakotaba sy manakorontana ao amin'ny rapananao ato ato dia ny aveloko izay. Oadray! Valiako aminy daholo ireny fampijaliana nanaovany ahy ireny ry Norine a! Andraso aloha fa tsy misy azoko mihitsy izany lazainao izany a! Afa-pahasahiranana ahoana a? Dia handeha ho aiza tsara a? Sady izaho koa anie manana vaovao tsara be hambara aminao ry Bary e! Ka reto mofo gasy anakiroa reto no mahafa-pahasahiranana ahy ry Norine a! Aa tsy za tsy mila an'ze vaovao tsaranao zany tsony e! Asiako pozim-boalavo reto mofo gasy roa reto a de ho ateliko avy hatrany Andre Norine. Kagorobary a! Hamono tena! Fantatrao ve fa tsy sitrak'Andriamanitra izany mamono tena izany? Ok tsia ry Bary a! Aiza koa no alalako an'izany fa za tsy zanakao no tsy vadinao ka aza sakantsakanana ry Ok Norine. marina ry Bary a! Sady. Sady inona koa e! Efa nolazaiko anao teo izay ny marina rehetra fa raha misy toe-javatra hafahafa ao amin'ny Rampanana dia ny aveloko izay. Ary lazao mialoha ireo fa za tsy milefa amin'izay odilolony izany raha hanao an'izany odilolo izany ireo. Aza mora miakatra aloha ianao ry Bary fa Marina izany. misy vaovao tsara lazaiko anao ty a. Ah. Rehefa nifampiresaka tamin'ilay mopera ipetrahako aho dia hoe mitady tovolahy ohatranao izao hono izy ao hikarakara an'ilay zaridaina be ao. Ahoana tsara io Norina a? Izany hoe ohatran'ilay asa nataonao tany amin'ny Rampanana ihany izany ny asanao. Sady ny karama amin'io avo telo heny an'ilay tany amin'ny Rampanana. Dia ny filanao rehetrarehetra omeny anao avokoa. Ny vavaka sy ny teny manome fanantenana moa manginy fotsiny. Ka hoy aho hoe andao hiasa any aminay. Aiza koa no nahita ohatr'izany fa dia lasa izao fa aa tsy misy andraso andraso ity ry Norine mbô marina e! Ô ry dada a! Ahoana letsy, ahoana? Ohatran'ny tsy lasa tsony kosa ity mividy vary sy laoka atoandro hariva any amin'ny hotely ity a! Sao dia tokony hitady hevitra isika manoloana an'izao zava-misy izao ry dada fa za kosa aloha ein! Zanako fa tsy mpiasanao izany e! Hum! Marina aloha izany lazain'lah izany ry Bolida a! Hatramin'izay naha tsy teo an'ireny mpiasa tsy misy ilavana azy ireny dia sahirana mihitsy isika roalahy tato ho ato izay. Elah koa moa letsy tsy mba mahay mahandro na dia hoe rano mafana akory aza ko. Zao letsy no ndeha ataontsika elah. Mandehana manao soratra midiridiry eo tokotany eo fa mitady mpiasa maromaro tsika sy elah. Oh ry dada a! Zany atao lesy a! Sao dia mba mandà tsara nareo na maneso e! Hein! Fantatrao tsara fa na manoratra ny anarako aza mikaviavia be an! Vao mahavita an'izay ka mainka hoe hanoratra eo amin'ny vavahady e! Hay tokoa moa ity a! Azafady lesy zanako a! Ka mandehana aloha lah mividy ny sakafontsika amin'izao maraina izao fa efa tena noana sady ange ity a! Zany e! Dia any koa lah no mampilaza ny olona eo tantanàna hoe mitady mpiasa re tsika. Humm tena hevitra mety kosa izany ko! Sady efa leo be an'ity irakirahanao lava ity fa mba ny mpiasa no andeha ho any an-tsena fa aiza ve dia mibandy foana rangahy no andeha hirôzirôzy ho any isan'andro izao. Eny letsy a, dia ireto ny vola. Fantatr'ialahy ihany letsy ry Bolida ny sakafo maraina ny dadan'lah a! Indrindra rehefa maraina sahala amin'izao. Mofo baolina 15 ampiana mofo dipaina lava miisa valo azonà zany? Eny hoa tsy adinoko izany ry dada. Dia izao a, aza adinoina ny dite eraky ny seau kely iny, dia ronono roa boaty, izay ny sakafo maraina an-dRampanana, hehehehe, hain'lah ihany e, tsy maintsy voky mibontsina ny kibon-dRampanana vao miatrika ny tontolo andro le ty e! He. Oh dada, oh dada. Fa misy inona to sempotra mafy be ohatran'izao lahy e? Nenjehin'ny alika angaha lahy sa naninona e? Ary aiza ny mpiasa izay hoentin'ny lahy fa toa sakafo fotsiny ange no entin'ny lahy avy any e? Ah, aleo aloha za hipetraka vao hitantara tsara azy aminao e. Nen'lah zany vaovao tsara fa ny ahy ity vaovao ratsy a. Fa vaovao ratsy ahoana e? Ripaka maro tao Ambalata daholo anie ity ny ombintsika 20 e. Tsy nisy nihinan-kanina, tsy nisy mpikarakara dia maty daholo. Sss, aoka aloha za no ana fa vaovao tsara hoa. Ka tsy tonga moa lesy dia lazaina fa mbola be fihetsiketsehana eo koa alako. Hum, ka tamin'izaho le niala teo ankeo maraina iny e, dia nisy olona nitangorona be tao an-tsena teo dia. Dia maninona ity dia maninona e? Aza tapahana aloha ny resako fa mbola mitantara ange aho dia. Inona izy? Hum, dia nanatonako. Misy rangahy iray izay mitabataba miaraka amin'ny boky matevina izay milaza fa. Hanampy anao ny Andriamanitra, raha sendra ka tojo olana ianao dia antsoy amin'ny toerana mangina Andriamanitra fa hamaly ny antsonao Izy, ary tsy mila vola na tambiny hafa fa hanampy anao amin'ireo izay olana misy ao aminao Andriamanitra, fa na hatramin'ny fambolena any an-tsaha dia hanampy anao foana Andriamanitra hozy le rangahy zay. Hum. Ka inona moa no tian'lah hatongavana ary ka? Zany ve dia tsy hainao ry dada? Atsoko io Andriamanitra io a, dia izy no hanao ny asantsika ato an-trano. Vaovao tsara mihitsy ange zany ry dada e! Mitsotsotra fotsiny tsika fa izy daholo no asaintsika manao ny raharaha rehetra ato an-trano. Aiza koa tsika no hahita ohatran'izany e? Ay! Hehehehe! Tena marani-tsaina mihitsy le bolida keliko ty re olona. Ka hono alo ty? Sinoa nga alo ty hono zany Andriamanitra zany sa karana no manao asa maimaimpoana ohatran'izany a? An? Aiza moa ry dada no ahaizantsika an'izay fokon-dreniny sy ny fokon-drainy any fa zao dia zao tsika dia efa hiantso an'izany Andriamanitra izany mba tsy hitarozaka be ny fahasahiranantsika. Hum. Tamin'ny fahavelon'ny tompoko vavy renilahy no efa naheno an'izany Andriamanitra Andriamanitra izany. Fa tsy haiko na fianakaviany na sanatria sipany izany olona izany an! Sy neny dada koa ny avy aloha aloha neny any am-piadanana any amin'izay misy azy any. Fa ahoana moa izany ry dada ny fanomanana ny sakafo ataontsika amin'ny fahatongavan'izany Andriamanitra izany an? Ahoana? Oss! Ka raha amin'izao voalohany izao aloha ity an, dia tsy maintsy ho tambatambazantsika sy ho raisina amin'ny fomba manetriketrika izy. Fa rehefa miasa ato amintsika mandritry ny telo volana kosa dia hanalantsika amin'ny karama ny zo lanohana ataontsika amin'izao ein! Izany hoe hanaovana lalonam-be mihitsy izy izany raha azoko tsara. Tambatambazina tsara mihitsy aloha lesy fa sao dia tsy fantatsika akory izy na hanaiky hoe hiasa ato na tsia ko. Izao mantsy efa misy olona manoman-kevitra toa antsika koa any ho any ka miaraka fotsiny eto tsika roalahy an! Ka izao ry Bolida a! Hoe ahoana ry dada? Mandehana lahy an! Tonga dia ampandreneso i Tavilahy tompon'ny hotely eto amintsika haka an'ireo omby maty ireo. Hikarakara an'ireo dia ataovy saosy mafilotra tsara hono hoe fa handray vahiny dadanay. Ka ianao nge ry dada vao teo no mety nahita an'ireo omby ireo fa raha ny fandinihako azy ein, mety efa ho herinandro nahalasana ny bary izay no nahafatesan'ireo omby ireo e! Sady ny fijeriko azy ary efa mivoaka olo dadolo ke tsy hitako tsony ze hohanina amreo ko. Tay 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 maty aho mibehako marina, very aho fananako lesy ry bolida. Aza miasa saina amzany ry dada fa ze zavatra rehetra azo am makarakara ange de mivoaka am clodoka e. Ary matokia anao fa mety vitan'le Andriamanitra tsara mikarakara an'ze ombintsika manaraka eo. Aa! Na izany aza letsy mba maharary ihany ny foko a! Andana aloha lahy hoa a, mandeha any amin'ny tavilahy dia lazao izy hoe anaovy hanim-pitoloha mafilotra dia mafilotra hozy dadanay. Tonga dia aza amidy intsony hono hoe izay karazana laoka sy valinareo ato fa tonga dia hovidianay daholo. Handray vahiny hono hoe izay rahampitso a! Haingana lahy. Hanim-pitoloha? Hum, dia ahoana moa izany ny ranom-boankazo, inona no mba tian'i dada? Ah, izay misy ao aminy lesy dia ataovy daholo a! Averimberiko amin'ilay a! Mila tambatambazana ity izany Andriamanitra izany, azon'lah izany. Hum, ka aleo raha tonga dia ho any mihitsy izao, dia sady hamandrika ny sakafontsika anio atoandro ihany koa. Hum, mety lesy izay a! Fa misaotra anao ihany ary Norine aloha tamin'izao Fanavotana nataonao ahy tamin'ny fiainako izao ity a! Tena tsy ho adinoko izao. Efa teo am-bavaonan'ny fahafatesana ange aho no navotanao ka izao miaina finaritra ato amin'ny Mompera izao no Norine. Hey, tsy tokony izany isaoranao fa Andriamanitra. Sady izao ianao izao ry Bary niainga tamin'ny finoana nanananao a! Teo aloha ianao nijaly. Zao kosa ianao miramirana ery. Ah, tsy azoko ry Norina zany hoe. Izany hoe. Finoako ahoana moa zany e? Hitanao, asehon'ny Evanjely amintsika ny fomba entin'i Jesoa mitarika an'ireo olona miresaka aminy mba haneho finoana. Kanefa tsy misy fanerena azy ireo na oviana na oviana. Misy tantara kely iray izay, tantaran'i Masita Marka, ahitana tsara ny fomba fanabeazan'i Jesoa ny olona. Nisy lehilahy anankiray nangataka Azy hanasitrana ny zanany, dia hozy Izy Jesoa hoe, Tsy misy tsy azo atao ho an'izay mino. Eny e, tsapako ohatran'ny hoe mitombo kosa aloha ny finoako tato ato izay e. Aa ary tena hivavaka amin'izay aho manomboka izao. Zay mihitsy. Ka ahoana ity a? Milamina tsara daholo ny zavatra rehetra a? Aleo aloha akatona tsara daholo ny varavarana ry dada fa efa milamina daholo ny rehetra e. Mety tsara izany. Ny sakafo a efa nataon'le ampitolo sy le mafilotra indrindra. Tsy ho fatin'ny hafanana ato ve ity tsika raha ohatra ka hikaton-trano amin'izao atoandro be nanahary izao kosa? Ka araka ny voalazan'ilay rangahy tany an-tsena ange ry dada dia hoe tsy tia tabataba fa amin'ny toerana mangina ny antsoina izany Andriamanitra izany e! Aleoko aloha izay fanontaniana izay fa aleo tonga dia antsoina izy. O ry Andriamanitra a! Andriamanitra ô! Oa zay! Ary toa tsy misy mamaly akory le ty a! An! Tsisy mamaly anie! Aza mitabataba mihitsy aloha nareo fa mety mbola matory izy izay e! Andraso aloha averina ilay antso. Andriamanitra ô! Andriamanitra a! Ity aho fa maheno ny antsonareo. Aa! Fa, fa, fa iza le ty izany feo, feo mibetroka be izany ry Bolida? Marina mafy le ty raha tsy ho latsaka eto izay tsy ho latsaka ô ry ty Bolida? Moramora aloha nareo ry dada fa na za koa ary ange mba matahotra mafy mihitsy fa inona ary ty ataonareo ty e? Mitenena fa mihaino anareo aho. Zany hono le ty ry Bolida, zany hono a! Tonga dia lazao ry dada fa ianao ange ny ray aman-dreny e! Aa! Azafady tompoko fa na, na, nampiantso anao fa. Misy zavatra mampanahirana anay mianaka izay hoa tato ato ka mila ny fanampianao izay re tompoko ry Andriamanitra ô! Ka tsaratsara angamba tsika raha mihaona mivantana a! Izany dia hafaliana ho ahy sy ny zanako no manasa anao hiara hisakafo aminay eto rahampitso ato amin'ity efitrano fandraisam-bahiny ity mihitsy ianao a! Sady mba hidinidinika koa tsika e! Zay ve ty sa mbola misy ampiana ry Bolinja? Aa tsy misy ampiana tsony zany ry dada fa mety tsara daholo e! Aa sady efa nanomananay sakafo mafilotra mihitsy ianao ry Andriamanitra ka de tongava tongava mihitsy e! Tongava mihitsy e! Satria miantso anah nareo de hamaly ny fanasanareo aho rahampitso. Ho avy tokoa aho. Hehehe! Tsara loatra izany fa de rahampitso tsika izany miresaka tsy mifanafin-tava de Omena lalana aloha ianao ry Andriamanitra a! Fa lasa ve ity ry Bolida sy no ohatran'ny nangina be tsy andrenesam-peo intsony indray ity Andriamanitra a? Mety efa lasa angambany izy ry dadako. Fa tena mba henjana indray izy teo a! Ohatran'ny tsy mampino fa tonga dia misy feo avo dia avo vao vantany miantso hoe Andriamanitra ô! Za mantsy efa nihevitra hoe mpangalatra angamba ity izany e! Aa zay letsy fa rapitso zany de atoro kely aloha ka, atoro kely mihitsy aloha. Fa. misy inona ary ao amin-dry Rabana anao ry Bary fa toa any Pitoloha anie izany taterin'i Bolide izany e! Gaga sy talanjona avokoa ny tao an-tsena rehetra ankeo. Ory! Fa sao dia mba misy fanambadiana ohatra na sahalasala amin'izany ry Norina a? Ka tsy efa nalaza eran'ny tanàna ve raha hoe hampaka-bady Rapanana raha misy an'izany? Aa ka mety hoe Bolida zany ohatra no ampiakarana vadika a! Humm, mety izay tokoa angaha. Sady tena nenjaika be anie ry zareo e! Hum, ny akanjo anaovan'i Bolida amin'izany a! Hum, toa tsy ary hitako nanao an'ireny mihitsy mantsy iny zaza iny hatramin'izay. Zaza taona fifantom-panahy re ry Norine a! Mino aho fa tena nahazo vady mihitsy aloha zay Bolida raha izany e! Ahoana ity? Mety tsara ve ity zao paoziko zao ry Bolida a? Mety ve hoa? Tena mety tsara mihitsy zao ry dada a! Ary ny anah ve aloha mba mety e? Zay! Mety tsara mihitsy le ty zao zanako a! Ozy! Ndray nenlah, ndray fa tonga zary le ty le vahintsika. Tonga de sokafy daholo reto sakafo misarona reto a! Haingakaingana lah fa andeha hamoha azy vetivety aho, haingakaingana lah hoa a! Ary tena marim-potoana ange izy izany e! Ah! Fa iza no tadiavinao e? Iza no tadiavinao? Mpivarotra charbon re tompoko ny asako fa vao noravan'ny dahalo teo ny volako e! De zahay mbola lavitra be no misy anay ka mba mangataka sakafo re tompoko fa tena maty ny hanoanana e! Tay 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 tay! Ka raha tsy misy sakafo ny babanao aty amiko aty ko! Aty ianao no mitonatonana! Hum! Mandehana any fa maharikoriko na mijery anao aza! Fantany moa manahirana anao ka haninona aty ianao? Fa iza ry toa ry dada no ohatran'ny sosotra be ianao a! Ohatran'ny rangahy be misaringo boridamba iny lesy ny tao a! Hangataka sakafo hono izy ko! Raha tsy izy no nanomanako an'ireo ko. Hum! Mba rangahy be adaladala koa izany fa ny firy aloha izao e? Andraso tokoa ity! Oadray! Efa mitatao vovonana mihitsy ity fa aiza foana ary le Andriamanitra? Za zany efa tena noana mafy mihitsy a! Hatraty io! Tena mahita an'ireto kala eto ambany masontsika ireto aho dia vao maika mihitsy tena mitelin-drora mihitsy. Hum! Zay kosa angamba ny an'lah fa ndana ndray mba voay lesy e! Tsy laozan'lah mitsiriritra an'ireto sakafo ireto fotsiny ndana enga an'lah mba jereo lesy e! Andraso fa voaiko e! Fa inona ny anao izay? Eh, mba mangataka vary hohanina re tompoko fa efa hatramin'ny omaly ange aho no tsy nihinan-kanina e! Hay mbola ialahy indray le anti-doza be ty an! Tsy aty intsony Norine sy Pallah fa ndany lah mandeha any! Ary tsy misy anjara sakafon'lah zany ato fa efa anaisan'Andriamanitra sisa anao. Ndana mandeha any lah fa sao dia darohako eo an! Mandreraka ndana lah mandeha any! Ory bolita! F'aiza ity Andriamanitra no mbola tsy ampidirina ihany a! Fa le sipan'i Norine e! Le anti-dahy iny no roahako teo dia lasa nandeko. Roahy any mihitsy ity fa mandreraka. Ory ity e! Efa miray anie izao e! Aiza ihany le Andriamanitra e! Noana mafy le tsy azany ka tena marina moa. Ka na za koa aza ange mba gaga ry dada e! Hatramin'izao ve dia mbola tsy tonga foana? Hita moa lesy ka! Tena saro-pisaina kosa anie ianao ka! Mety ho zay tokoa moa. Mino aho fa zay mandondom-baravarana zay izy ry dada tena izy zay! Ka andao tsika tsy elah mihitsy miaraka moa azy any, andao mihitsy letsy. An! Fa inona moa ny kidoro tsisy efa naty aminay aty amin'izao ora izao mialanay sasatra izao ramatoa ty a! Inona? Fa tsy mety lafo mihitsy ireto entako ireto fa mba mangataka fanampiana re tompoko. Rehefa tsy lafo ny kidoronao ramatoa ty a! Dia ndany ianao mandeha any, tsy mahalala fomba. Oadray! Neveriko fa mba le Andriamanitra nandrasantsika sy ialahy sy ry Bolida kay ramatoa banga nify tsy misy ilavana azy ko sesiko doro aho sesiko doro. Fa tena tsy rariny loatra kosa aloha ny nataonao anay omaly ry Andriamanitra a! Fa maninona dia mifamitrapetraka sy mifamitaka ohatr'ireny tsika omaly? Sady amin'izay tsy vitan'izany fa simba fotsiny ny sakafonay teto nefa dia mba hoe ho fanajana anao kosa anie ilay izy izany ry Andriamanitra e! Efa tonga tato amin'ny tokantranonareo aho fa tsy noraisinareo e! An? Mpangataka anie no tonga teo omaly e! Sa ahoana moa ry Bolita? Marina mihitsy izany kia, mpangataka no tonga teo omaly. Efa tonga teto aza aho fa tsy noraisinareo. Zay vao azoko ry dada. Hoe ahoana ry ty an? Manomboka izao izany dia izay olona mandondona tonga ato amintsika dia mila raisina avokoa fa reny no Andriamanitra. Sa tsy izany ry Andriamanitra? Ok. To, to tsy misy mamaly intsony anie ialahy izany e! O ry Andriamanitra ô! O ry Andriamanitra! O valio ahy e! Andriamanitra ô! Aa. Efa lasa angamba ilay izy fa tsy mamaly intsony e! Ohatry ny marina izany tenin'lah zany an! Zao ry Bolida a! Manomboka izao izany an, ze olona mandondona ao dia ampandrosoana fa iny no Andriamanitra. Sady tsy haiko lesy maika mba hanaovany ny asantsika ato an-trano fa henjana be lesy ity tsy manana mpiasa ity a! Sa hono ze lahy e! Aleo aloha atoro ry dada fa ny alina mitondra fisainana. Ah, za zany efa te hatory mafy. Marina koa ny an'lako. Ohatra e! Oly ty e! Iza ity zany ry Bolita fa misy mandondona indray nge zany e! Na za koa ra dada mba gagako, sady amin'ity andro efa alina ity ve? Sao dia mba olon-dratsy e! An! Ka mety Andriamanitra ry ty zany fa andao aloha sokafana ny trano a! Mety izay tokoa ngambany ko! Tonga dia tsy misy fanontaniana fa mandrosoa avy hatrany nareo ry Andriamanitra ô! Mandrosoa ry Andriamanitra a! Ô ry dada a! Sady tena maromaro ange ireto Andriamanitra mitsofoka ato amintsika ireto izany e! Mety tena miasa ireo zao a! Misy dimy lahy be zao! Dia iza amin'ireo izany ilay niresaka tamintsika omaly sy aninkeo iny? Tonga dia mahazo manao izay tianareo sy izay sakafo hohaninareo nareo tsy tianareo tsirairay avy ry Andriamanitra! Rahampitso ka miresaka tsara. Zay fa dia soava mandry daholo tompoko ô, soava mandry e! Pardon, mangatsiaka be ny ahy zany e! Alekako io, fa nankaiza ny fitafiako no toa tsy misy lamba intsony tety an-koditro? Ary inona no ataoko mitaboka eto amin'ny tany eto? Sao dia mba manofy ary aho zany e? Aa, tena tsy manofy aho ka! Ary aiza Dada? Dada! Dada! Oay! Ary toa babangoana be ato an-trano fa aiza daholo ny entana rehetra hatramin'ny tafontrano toa tsy misy intsony? Loza lesy ity bolida fa lasan'ilay tsy vanona ireto daholo ange ity ny fananantsika sela manontolo e! Marina ihany ilay nolazain'ilay iny hoe sao dia mba mpangalatra lesy ireo. Fa inona ny zava-nitranga ry dada a? Fa na izany aloha mba mahalala menatra fa tena miboridana tanteraka ange nareo e! Tena le Andriamanitra dimy lahy nampidirintsika sela teo ireny lesy no tena fotsy zao a! Hatramin'ny fandriana fatoriantsika sela raofiny daholo. Tsy misy niniana intsony mihitsy le ty a! Tena very letsika ry Bolida. Tsy eselako moa no natory ohatry ny matory mafy tsy mba mahare izay ambonin'ny tany mihitsy rehefa matory. Tena loza lesy ity a! Tena loza izao ry dada a! Tsy nampoiziko hoe hamongana ny fananantsika ilay Andriamanitra. Tena loza lesy e! Fa firy aloha izao e? A? Toa tsy hitan'ilay Andriamanitra angamba ny famantaran'oranao dia mba tsy nangalariny ko. Efa efa mitataovovonana lesy izao a! Le gony misy vola rehetra teo a, tsy misy intsony koa na a! Lasa very dada! Tsisy no loza. Loza ry Norina fa tapitra nangalarin'ny mpangalatra tao avokoa nge ny fananan-dRampanana alina e! Fongana tanteraka hatramin'ny tafontrano nentin'ny mpangalatra daholo. Maninona tsara hoe ry Bary? Efa hoe zany ko. Dia aiza izany izao izy mianaka? Ao ihany fa menatr'olona dia tsy sahy mivoaka ny tranoko. Ny fokonolona moa manesy sy mandatsa avokoa. Hoe tsara ho an'izy mianaka hono io mahazo an-dry zareo io. Sady miboridana tanteraka izy mianaka ao fa tsisy lamba intsony eny an-kodiny. Oadray. Raha ny maha olombelona aloha dia na za koa aza te hiteny hoe tsara ho azy izao fa. Saingy amin'ny maha efa kristianina ahy dia mamela ny helony tanteraka ahy e. Tena loza izany ry Bary. Tena loza hoa. Andao antsika mba ho any amin'izy mianaka satria mba efa nampianatra antsika koa anie Jesoa hoe mahaiza mifankatia sy mifamela heloka e. Dia andao porofointsika azy fa tsy mitana lolompo amin'izy mianaka mihitsy tsika. Azafady re re olona fa mba omeo lalana kely re zay a! O ry dada, inona aoriana sy bar ny tany manantona aty iny? Mety tonga handatsa angamba ry le tsisy saina ireto. Dia efa tsy mahajay an'iza n'iza intsony lesy ry boleta fa mafy lesy sao mahazo antsika izao a! Mba omeo anazy ry bar ireny lamba nentinao ireny mba hanaovan'izy mianaka a! Eh, misaotra anareo ry izy mianadahy, tena mankasitraka e! Aa, tsisy isaorana izany ry Ingarapanana, tsisy isaorana e! Izany hoe tonga eto izany izay mianadahy e! Tsy hoe sanatria akory hoe haneso anareo no anton-dianay aty a! Hoe haneso anareo amin'izao zava-misy izao, fa ny hampahery anareo ary ny ataonay. Tena menatra anareo zay ry Norina sy Bary a! Tena menatra zay. Zao sisa ny niafaran'le fanananay. Nanambanimbaniana anareo hatramin'izay. Ny ray mipi-maso dia fongana tanteraka. Tsy misy n'inon'inona intsony azo antenaina e! Tsy misy n'inon'inona. Mangina, mangina lesy zanako a! Izao tokoa angamba le hoe valiny natao e! Aoka izay ry izy mianaka fa raha sitrakareo dia ndao nareo a, ho entinay miara-mipetraka aminay any amin'ny mopera sady mba hitodika amin'Andriamanitra koa e! Andriamanitra? Ie! Ka izany Andriamanitra izany mihitsy anie no nahatonga an'izao e! Andriamanitra nantsoinay nefa dia ny fananana indray no batainiko. Aa, tena mbola tsy mahalala an'Andriamanitra tokoa nareo mianaka e! Ka tsara raha tena hoe mianatra katesizy mihitsy aloha. Fa inona izany katesizy izany ry Bary a? Andao any an-trano dia any miresaka tsara. Aa, tsy aleo eto ry zareo fa avelao aho handray ny valin'asako rehetra eto fa sazy tokony ho efaiko izao a! Sady raha hivoaka eto aho, mety ho fatin'ireo olona nambakaiko sy ireo rehetra izay nalaiko tsara jalo ny fananany e! Hum, tsisy asa hikasi-tanana anareo mianaka izany eo na ray aza e! Zahay sy Norine eto hanao ny fanelanelanana rehetra. Izany ve ry Bary? Izany ve? Dia ahoana izany ry Dada? Ka andao lesy ho any tsika izany no hipetraka. Kanefa mialohan'izany dia mifona e! Mifona sy mangata-pamelana aminareo mianadahy ry Bary sy Norina fa tsy nety mihitsy ny nataonay anareo mianaka. Tena mifona ry izy mianadahy, mifona e! Mitsangàna re dia ndao fa mamela anareo izany izay mianadahy e! Eh, tena misaotra e! Misaotra anareo mianadahy fa saingy averiko foana hoe aza hikerana be fahatany izay fa valiny nataonay izao e! Renareo teo ilay tantara nosoratan'i Cyrus Ratsimbazafy nampitondraina ny lohateny hoe Valiny natao nahenoanao teo an'i Sinez Faly Niravo Rakoto nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala.